Ireny ny olona zany izay mirohotra andeha sisina aty aloha e. Aleo aloha, aleo aloha tsy miakatra any e. Misy firehetana moa zany, dia ireny ny fokonolona moa zany, ireny ny fokonolona moa zany izay miezaka miakatra mamonjy an'ilay tanety may moa zany ao ambony ao. Raha ny hitantsika ihany koa dia efa somary mahazo zavamaniry teo amina tokotany na tranon'olona anankiray avy ao amin'ny ilany tao moa izany no izy ity. Iny ihany koa misy ao anatin'izay moa izany dia miezaka ireo fokonolona izany. Mijery an'ilay firehetana, mijery an'ilay firehetana izany ao anatin'izay. Ety Ambohidempona no Ambohidempona no misy antsika aloha amin'izao fotoana izao. Miantso moa ny olona hoe antsoy ny pompier. Ireny aloha fa misy mitondra rano. Mitondra rano aloha satria. Araka izao hitantsika izao dia mifarimbona ny fokonolona. Miezaka ny hiditra ho any amin'ilay toerana fahitantsika firehetana. Tanety eo Bodepina. Tanety eo Bodepina. Miezaka. Miezaka. Miezaka mitazana aloha izany ny olona. Raha ny zava-misy dia efa somary tafiditra ao an-tokotanin'olona moa izany ilay firehetana moa izany. Allo. Miezaka aloha fa somary silasila ihany koa aloha ny lalana izany. Dia miezaka moa izany ny fokonolona izany. Miezaka ny fokonolona mamonjy an'ilay trano. Misy toraka ihany koa aloha izany Tahina Ratovandrosoa a. Miezaka tazantsika avy ery ambany ihany koa sy Tahina Ratovandrosoa fa miroso ny miroso ny force aloha. Miroso ny force, miroso ny force ahitana an'izany ary io aloha fa misy miditra, miditra ny olona. Miezaka ny olona miditra. Voa ny vavahady ary mitondra rano. Mitondra rano miakatra aty amin'ity toeram-ponenana anankiray moa izany. Ety Ambohidempona hatrany no misy antsika. Ao anatin'izay rehetra izay. Ato izany ilay, izany aloha dia efa mipoaka koa ny any ambany any. Mipoaka ny, ato izany izao ilay ahiana ho misy firehetana. Izany aloha tazantsika any ambany any. Ao aloha. Ao aloha izany. Ah, miaro ny fananana. Mifanampy ny ah, fokonolona amin'izao fotoana izao satria efa io ambadika kely io ilay afo io tanety ambony io rehetrarehetra dia efa may avokoa aloha ety Ambodempona ity. Lasa ny fanaparitahana ihany koa aloha ary ambany ary. Jerevantsika avy aty ambony aty. Mandeha ny fanaparitahana ery ambany ery izany. Efa niala ilay sakana napetraky ry zareo teo aloha ny mpanao fihetsiketsehana izay lasa niakatra any Ankatso any. Fa mbola mitohy ihany aloha eto amin'ity toeram-ponenana anankiray ity. Io ilay afo izany. Ao ambadika ao izany no hitantsika fa mirehatra. Soa aloha izany fa misy tamboho. Misy tamboho aloha izay mety tsy ahafahan'ilay afo avy hatrany aloha. Mandeha mankaty dia miezaka mamono afo aloha, miezaka mamono afo ireo fokonolona ety Ambodepona ety izany no misy antsika ao anatin'izay rehetra izay. Ny tanety aloha mbola tsisy mpamonjy voina tonga aloha izany ety hatramin'izao ora iresahantsika izao fa ny fokonolona no miezaka mamono an'ilay tanety may avy ao ivelany ao izany. Izany aloha dia mbola mipoaka ihany koa ny tsy tena hoe tsy popoka. Mipoaka ihany koa aloha ny ataontsika hoe bomba mandatsa-dranomasina sisa ery ambany ery. Iry izao ilay sakana anankiray nisy ny mpanao fihetsiketsehana teo ety amin'ny vohitra ety ambony ety Ambodepona misy anay amin'izao fotoana izao. Ireny ny vato hitantsika izay mbola miparitaka tanteraka amin'ny arabe. Ity ambadika ity Tahiana Ratovandisoa fa tazantsika fa mbola mitohy ilay firehetana. Mbola mitohy ilay firehetana Tahiana Ratovandisoa. Araka izao hitantsika izao. Mbola mitohy ilay firehetana araka izao hitantsika izao izany. Mbola mitohy ilay firehetana. Dia io ary ilay izy a. Somary mafimafy ilay afo aloha. Mafimafy ilay afo aloha dia somary may ihany koa tsika aloha ny Tahiana Ratovandisoa. Satria misy an'ilay pitik'afo. Misy an'ilay pitik'afo. Izay aloha dia miezaka ny tapahana aloha ilay hazo a. Maina ny ataontsika hoe maina ilay zavamaniry ao anatiny ao. Dia haingana be ilay firehetana izany a. Izany izao ny namana. Ianao izany sao mponina ety? Ie. Ie. Manao ahoana ny fiaraha-mientana aloha amin'izao izany? Mba mamono, miezaka mamono an'ilay afo? Miezaka mamono afo fa tsy miezaka migrevy aloha fa tena natao aloha izay famonjena an'ilay afo satria vonjaina ilay izy, ilay afo. Ie. Ie. Ny pompier aloha mbola tsy hitantsika hoe mbola tsisy manenoneno akory ary any aloha. Mbola tsisy pompier aloha fa dia ny mponina no miezaka mamono afo eto amin'ity tanety anankiray eto Ambodiepina ity. Somary jereo fa mbola mitohy ihany ilay afo Tahiana Ratovandisoa avy ato amin'ny avy aty amin'ny sisiny aty. Mbola mitohy ihany ilay afo aloha, mirehitra aloha ny ety Ambodepina dia ireo ny atao hoe ny vatan-dehilahy fokonolona miezaka moa izany mamono an'izay afo izay. Hatreto aloha izany aloha dia tsy nahazo trano fonenana aloha e. Hatreto aloha izay no atao hoe tena zava-dehibe aloha anatin'izay firehetana izay. Tsy misy hoe trano fonenana may aloha reny. Izao mivoaka ny miezaka mivoaka ny ataontsika hoe namana mpanao gazety ezaka hijery ny eny ambany eny indray. Azo lazaina fa ao amin'ilay kirihitra ao ambadika ao izany sisa izany aloha no mirehitra. Misy trano fonenana avy ao ambadika ao Zoky? Fa ny ao amin'io le ao ambadiky ny tamboho any misy fa sarotsarotra fidirana. Eny ary. Somary hiezaka indray aloha tsika ary ny hijery ny zava-mitranga. Ery ambony ery mbola misy fa namana ihany koa be dia be ny fokonolona izay miezaka mamono an'ilay afo. Izany aloha hitantsika mifanampy, mifandrimbona tanteraka ny mponina. Ha, setroka dia setroka tanteraka. Tena setroka be. Ery ambany ery ihany koa tazantsika fa ery Ankatso ambanimbany ery ahitantsika olona mbola tena misotsioka ihany koa. Misotsioka ary feno setroka. Setrok'ilay doro tanety tazantsika teo. Setroky ny pneu sy ny sisa, setroky ny bomba mandatsa-dranomaso. Tena zava-misy avokoa izany. Tsy rariny intsony hoy ny fanehoan-kevitra. Rariny intsony mihitsy. Tena tsy rariny. Mijaly ny vahoaka malagasy. Tena mijaly, tena mijaly, tena mijaly. Mampalahelo ny mpianatra mitolona maneho ny zoany amin'ny maha izy anazy nefany izahay vahoaka malagasy koa izao mahita ity zavatra miseho eto ambony ety. Mamonjy ny fiarahamonina izahay eto. Aiza ny fitondrana amin'izao? Aiza isika rehetra vahoaka malagasy fa mijaly ny firenena, mijaly tompoko ô, jereo ireo ambaratonga fitondrana tsirairay avy jereo fa tena mijaly ny vahoaka. Miangavy an-tanan-droa re tompoko mba jereo izahay vahoaka malagasy mijaly amin'ny jiro sy rano, niala teny Vontovorona zao zay a, tapaka ny jiro, tonga aty Ankatso zay, zao ny zava-misy, ahoana re tompoko mba miangavy zay hoe vahao ny vahao ny vahaolana, jereo ny mada malaga Madagasikara, jereo ity nosy Madagasikara antsika ity, antsika mianakavy ity fa tsy anay irery, tsy anareo irery fa antsika rehetra rehetra, misaotra tompoko. Zany ny fanehoan-kevitra aloha avy ety toerana ety. Tsisy rano intsony ny bidon ohatr'izany, tsisy rano intsony. Eny ary tena ny an-tanety mirehatra ny rano amonjena sa zara fa misy ny pompier tsy tonga fa dia izay zava-mitranga ety. Ny vahoaka no miezaka mamono afo. Mamono afo somary mivoaka an'ity trano fonenana ity isika satria atao hoe nieren-doza izany aloha ity trano fonenana anankiray ity. Tena izay aloha izany zava-misy nisaoran'Andriamanitra ireo atao hoe mponina ety an-toerana sy ireo namana ihany koa izay tonga ety mifandrimbona dia miezaka isika aloha mijery midina indray isika aloha ety Ankatso. Midina isika mijery ny zava-misy ireo tazantsika ireo, ny ataontsika hoe hery fiarovana toy izao ilay sakana sy ny pneu izay nidorana teo. Izao ny zava-mitranga eny ampovoan'arabe ny dabapako. Misy andrin-jiro anankiray ihany koa izay misakana dia ireo ambony ireo ny fokonolona mifandrimbona mamono an'ilay afo. Mifandrimbona mamono an'ilay afo. Fokonolona ireo, tsy misy zandary niakatra aloha teny izany na polisy niakatra fa fokonolona ireo mandeha ihany koa aloha ny toraka ary somary mihemotra, mihemotra ny hery fiarovana amin'izao fotoana izao. Mbola manaikitra ihany koa ilay lacrymogène nipoaka teo. Izany ihany koa ny vato aloha Tahiana Ratovandrosoa tandremo. Tandremo aloha fa hitako avy any mihitsy ny fiaingany. Hitantsika amin'izao fokonolona no mitazona ravinkazo mamono an'ilay afo. Ny zandarma ety ambany ety izao mihemotra na manao recul, recul moa izany e. Miezaka ihany koa manala ireo sakana. Izay mipetraka izany eny ambony eny ireo fokonolona vatan-dehilahy moa izany miezaka mamono an'ilay afo eo Ambohidempona eo, tsy lavitra an'Ankatso io vohitra anankiray io. Reny aloha dia mandeha ny mpamonoana afo amin'ny alalan'ny rano izay voatsirambin'ny tanana. Ny gendarme moa izany dia ety ambany ety ihany, tsy nisy hoe niakatra na nanao intervention hoe pompier ihany koa mbola tsy ety an-toerana, tsy mbola misy ihany koa aloha ny ataontsika hoe azo ambara izany hoe nieren-doza ny trano anankiray izay tena nanakaiky an'ilay afo teo, dia mipetraka ihany ilay enlinement. Ataon'ny gendarme sy ny polisy aloha. Efa somary efa tafiakatra ambonimbony ety amin'ny 119 ety indray isika amin'izao fotoana izao. Ety amin'ny 119 ety. Somary mitandrina ihany isika namana Tahiana Ratovandrosoa satria izany ary aloha ny vato efa mipetraka any anatin'ny Aleontsika mipoaka any akaikin'ny bouclier tazomin'ireto gendarme ireto izany sy ny polisy ao anatin'izay rehetra izay. Efa afakafaka aloha ny sakana izay napetraky ny mpanao fihetsiketsehana teo. Ilay dabapako lehibe izany sisa no mbola tazantsika aloha ao aloha ao. Izay mbola tsy nakisaka moa aloha izany fa ny hazohazo sy ny sisa efa somary efa niala. Mbola misy andrin-jiro anankiray ihany koa aloha mbahan-dalana hitantsika ery amin'ny ilany ankavia ankavanan-dalana ery izany izay rehetra izay. Ery ambony ery somary misehoseho kely eo ny mpanao fihetsiketsehana izay efa manomboka efa niparitaka raha ny fahitantsika azy aloha tao anatin'izay rehetra izay. Mbola miatrana ihany koa ireo zandary izany. Mitohy ihany koa ny famonoana afo izay efa azo lazaina hoe may, efa somary nitsahatra aloha ny afo fa ny tanety dia ataontsika hoe may manodidididina ny 60 na 70% any raha ny fahatazanantsika azy eny ambony eny. Izany mitoraka mandeha any. Ohatrohatr'izay dia mangingina kely indray aloha ny atao hoe ambiance aloha izany ity satria nitsofoka niditra nankany Ankatso any ireo mpanao fihetsiketsehana, ny gendarme sy ny polisy kosa dia mijanona eto amin'ilay sakana voalohany napetrak'ireo mpanao fihetsiketsehana. Averintsika any amin'ny Dream'in indray ny antenne dia rehefa avy eo isika mitantara hoe inona ny zava-nitranga ety amin'ity toerana ity satria mbola samy tsisy miala ny mpanao fihetsiketsehana, mbola tsy miala. Andraso aloha vetivety fa misy anankiray maratra, misy anankiray maratra indray iny, misy anankiray maratra indray iny a, misy anankiray maratra indray ity hitantsika hoentin'ny namany midina ity ity. Maratra ve sa naninona? Ay, tena ratra indray ity, ratra indray ity a, ratra ity manakona ny tarehiny mihitsy ranamana fa tena maratra. Hay, feno pitipitika zavatra moa izany ny tarehiny raha ny fahitantsika azy ao anatin'izay rehetra izay. Entin'ny namany midina mitady mpitsabo ihany koa angamba ny izy ireo. Ny croix rouge efa teo, efa teo ny croix rouge fa mbola iny ary aloha entin'ny namany midina ihany aloha, hoentin'ny namany midina. Ezahantsika ampiresahana ihany izy hoe inona no nahazo anazy, inona no nahazo an'ity namanareo ity. Zay mipetrapetraka eo zavatra hono zay de tsy tonga de eo aminay eny alefanjareo le izy nefa tsy zay tsy maninona tsy maninona. Inona no nalefany teo? Zavatra ohatry ny ahoana ny fipoakany? Je sais pas. Taiza tsara nareo? Taiza daholo ny voa aminao zany? Reo tanana sy tongotra izy daholo. Aiza le lohanao io koa ve maratra? Mahery ny volony. Ny tarehiny moa zany ny fahitantsika azy dia tena vavaka izy. Manao rainay izay any an-danitra. Inona ny aiza daholo ny voa aminao? Ao hoe jerena le maratra aminao. Fa marary le izy dia mbola zaza sorona Le tanana ohatran'ny maratra. Ao le tanana. Vao teo ve io? Izany aloha. Ary dia mitsetra, mitsetra, mitsetra azy ny izay rehetra mahita aloha. Mitsetra azy. Jereo ny tanany Tahiana Ratovansoa vetivety ange ato amin'ilay tanany. Tazantsika fa somary pitipitika zavatra izany ny tena hita hoe naratra an'izy io e. Raha ny fahitantsika azy aloha. Pitipitika ana zavatra satria mitokatokana ilay ratra amin'ny tanany. Eny ary hatreto aloha mbola tsy misy croix rouge ihany koa aloha mandray anazy a. Fa dia iny izy midina tsikelikely ihany a. Ery ambany ery andao tsika somary hidina kely ery ihany aloha namana Tahiana Ratovansoa satria dia ankoatry ny tery ambony izany dia ery ambany ery ihany koa dia ahitantsika fa mbola misy an'ireo olona maro dia maro izay ataontsika hoe manao antsoantso ery ambany ery. Ity ranamana, ity ranamana izay naratra moa izany, naratra ary dia naratra ary dia mandalo an'ireo ataontsika hoe olona maro be ety Ankatso ambany ety. Aia ty de mafy be nga? Ha? Aiza ma aiza aiza vola? Toy izao ny zavatra ay e, tena hita mihitsy aloha zany hoe tena eo amin'ilay tanana tena mampalahelo a. Tena somary maratra mihitsy izy ao anatin'izay rehetra izay a. Tena mampalahelo ny zava-mitranga. Zany ny antsoantso hoe zao ve dia rariny, zao ve dia rariny hoy ny mponina ety an-toerana ety sy ireo mpanao fihetsiketsehana. Mety hoe tsy mponina e, fa olona maro moa izany izay mifanome fotoana tety ihany koa. Ratra hatramin'izao aloha izany dia mbola tsy tsisy mandray an-tanana izy nandalo teo amin'ireo ataontsika hoe gendarme, tsy nisy ataontsika hoe nikarakara mihitsy aloha ity marary ity hatramin'izao. Ora itenenantsika izao tsy misy croix rouge ihany koa aloha ety. Fa hay efa reto ny mpitsabo, efa reto ny mpitsabo mandray azy ny mpitsabo amin'izao fotoana izao. Misy dokotera. Misy dokotera hitantsika fa ny maso aloha no jereny. Ao, tsy makila, ah, tsy marary afanina misokatra io. Ah, ty afanina misokatra. Kavana gasy, kavana. Zay, afanina misokatra io afaka 2 minitra lah. Iny ihany sa izy roa? Azakatana aloha. Asiana fanafody ny masony, asiana éclat. Éclat an'io fa dia ty manko afanina misokatra dia maka etsy amin'ny Asokafana. Lasa afaka manokatra kely ialahy rehefa zay fa mbola après 40 minutes hoe dia angirifiry indray lahy fa zay ny asan'ity aloha manana 40 minutes aloha lahy mandehandeha zay afaka misokatra ialahy dia mamonjy eto ary zay. Mety éclat-na inona no? Tsy hay mety éclat-n'iny hanina foana ny zalahy, éclat-n'io hanina io hanina zavatra lacrymogène mihitsy ohatran'ilay ramatoa teo e. Ilay ramatoa teo ne voa teto. Hono dokotera, manao ahoana tokoa izao ny asanareo amin'izao fotoana izao? Ah, zay aloha zany dia hiakatra eny dia sakanany zareo ah. Dia tsy maninona fa dia mandray izay ohatr'izao fotsiny zay e. Misy olona ohatr'izao dia raisinay foana moa ilay izy fa dia miezaka isika maha dokotera dia tsisy manao ny asa e, tsy mandra saina. Manome Eh, tanana niakatra teny manome zao zay ah. Niakatra tany zay dia niteneniny izy ny capitaine commandant teo, ah, sao dia tohirin'ny zalahy flesy ary. Zay tena dia miresaka tamin'ny croix rouge fotsiny dia lasa raha vao misy dia ny croix rouge nasiana nidina any amin'ny 4x4 fa zay miandry aty ohatr'izany. Anao zany dokoteram-panjakana sa privé? Ah, privé aka. Za manome tanana fotsiny. Tena manolo tanana ohatran'ilay avocat nahafinaritra anah omaly. Manome tanana tsika. Tika manolo tanana fa privé ah. Dia tonga aty, ohatr'izao tonga aty isan'andro. Tamin'ny sabotsy koa fa tonga teto dia androany tonga eto. Ho avy aty tonga eto foana. Miaraka amina mpitsabo mpanampy anankiray zany. Ya, zanako ihany io no tena marina, zanako io. Zanako io. Eny ary isaorantsika ya isaorantsika dokotera moa zany a. Izy a no ataontsika hoe atao hoe nitsabo moa zany ao anatin'izay. Somary miala kely tsika taxe satria aty anaty vahoaka isika izao. Iny le éclat taxe, tandremo le éclat aloha. Tandremo aloha le éclat taxe fa zay no tena atahorana. Somary lasa taty anaty lasa somary taty anaty olona aloha zay dia somary miala aloha fa sao dia tratran'le éclat aloha. Satria dia hitantsika fa mitoraka indray ry zareo aloha. Mitoraka ireo zandarma izany. Hitantsika teo raha fintinina dia nisy dokotera moa izany teo tsara sitrapo miatrana ety an-toerana mba manampy mifanome tanana amin'ny fitsaboana ireo izay maratra moa izany ao anatin'izay rehetra izay. Hiezaka hiverina hiakatra amin'izay angamba isika aloha taxe somary mandeha moramora. Somary mandeha moramora tsika Tahiana Ratovarisoa dit taxe aloha antsika any an-tokantrano dia hoe sao dia tsy mahalala hoe iza le taxe fa Tahiana Ratovarisoa ihany ny taxe izay mpaka sary isan'ny tena manolotra antsika an'izao live izao. Tena live a! Tena live ny zavatra mitranga aloha. Dia miezaka mitoraka ihany koa aloha ny mponina avy aty ambany a, toraka miakatra. Ny tena tandremana indrindra ao anatin'ilay izy dia ilay éclat izay tena mandratra tanteraka, mandratra araka hitantsika teo fa saika éclat avokoa araka ny nambaran'ny mpitsabo no nandratra tongotra na tanana na tarehy ao anatin'izay rehetra izay. Hitantsika fa ireo ny tanora iretsy ihany koa. Ny mpitsabo oay tena miatrana indray aloha ery a. Tsy tafiakatra eny ambony intsony ve tsika Tahina Ratovandrosoa? Eny ary somary haka sisiny izay a. Dia hiverina hiakatra. Hiverina hiakatra hamonjy ny toerana izay atao hoe sécurisé kokoa. Andraso aloha fa sao dia mandefa indray namana Tahina Ratovandrosoa ry zareo. Izany aloha ny atao hoe manao citation. Mandeha daholo ny resaka atao totohondry, mikarama vary masaka. Izany aloha izany dia efa taim-bava mandeha aty daholo e. Mandeha aty daholo izay rehetra izay. Somary miverina kely ery aorianan'ny dispositif apetraka amin'ny force isika. Somary efa miantso izy aloha hoe mandehana mafimafy ianareo. Tsika sy ianao namana tena Ratovandrosoa. Mandeha mafimafy. T'es blasé, les vacances c'est terminé. Mais t'as pas le choix, t'es.